Manoloana ny resaka fakana ankizy sy tanora hita miparitaka eny anivon'ny tambazotra tserasera dia misy ny fiaramiasa eo amin'ny polisim-pirenena sy ny faripiadiadiam-pampianarana Antananarivo renivohitra manoloana ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny sekoly. Manentana ireo ray aman-dreny mba ho malina ihany koa ireo mpanabe amin'ny alalan'ny fakana ireo zaza ireo any an-tsekoly. Jemima Maradaniela sy Mampirasoanaivo. Hitantsika amin'ny sary izao fa misy polisy manoloana ny sekoly Serabearivelo. Antony, ho fanamafisana ny fiarovana ireo mpianatra manoloana ny resaka fakana ankizy izay mia nahazo vahana tato ato. Nanamafy moa ny lehiben'ny faripiadiadiam-pampianarana Antananarivo renivohitra fa fepetra noraisina niaraka tamin'ny polisim-pirenena izany na dia tsy mbola nisy aza ny tranga voaray teo anivon'ny faripiadiadiam-pampianarana Antananarivo. Mahakasika ny herisetra hitantsika eny amin'ny tambazotra sosialy amin'izao fotoana izao ny fangalarana sy ny fanaovana herisetra amin'ny tovovavy dia efa misy ny fiaraha-miasa iarahana amin'ny polisim-pirenena mahakasika ny sécurisation an'ny ankizy. Fa ho anay ny anivon'ny sekoly kosa dia efa nentanina izany a ny sekoly a misy ny disiplina napetraka hoe tsy mahazo mivoaka ny faritra sekoly ny ankizy fa rehefa mianatra dia anatin'ny tokotany sekoly a rehefa mivoaka dia mandeha mody avy an-trano. Ho an'ny ankizy aty amin'ny fanabeazana fototra moa izany a dia antsoina ny ray aman-dreny a anatitra an'ireny ankizy ireny zay manahaka anazy ihany koa mba tsy andehandeha izy. Eny fa nadeneny amin'ny CEG sy ny lycée raha mbola afaka alaina seterina ry zareo a dia tena mety izany zavatra izany satria hitantsika fa tsy ny ankizikely ihany misy mangalatra amin'izao fotoana izao fa ny vehivavy lehibe a dia misy manao ankerina misy mangalatra ka ilaina ny fiaraha-miasany rehetrarehetra jusqu'au Antananarivo renivohitra polisy efa miara-miasa amin'izao fotoana izao a fa ny ray aman-dreny ihany koa satria ny ray aman-dreny koa dia anisan'ny mpanabe. Tanjona ny mba hahafahany ankizy miatrika fanadinana ampitoniana. Ny zava-dehibe aloha ny tanjona izany a dia ny hahafahantsika miasa hahafahany ankizy miasa ao anatin'ny filaminana mianatra anao fanadinana izao efa misy araka ny teneniko teo ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny ireo andrim-panjakana concerné izany ao anatin'izay dia angambany a hitatra io fiaraha-miasa io a amin'ny lafiny rehetra ho jerevana hoe inonavy ny zavatra voankasika ao anatin'izay a fandaminana ny sécurité zay. Efa mikasika izay ady amin'ny herisetra izay ihany dia nisy ny fanentanana lamin'asa faobe izay nataon'ny Interclub International Féminin na ny fivondrona ny fikambanam-behivavy eny eto Antananarivo renivohitra andreo mpanabe sy mpiandraikitra misa 50 avy amin'ny EPP ary 50 kosa avy amin'ny CEG eto Antananarivo renivohitra. Mikasika ny ankizy sy zatovo vanina ary ny ady amin'ny herisetra mifototra malasy mahavavy no nanaovana ny fanentanana ary ihany koa ny mba hampitana amin'ireo ankizy mpianatra ny fahaiza-miaina.